tena be dia be mihitsy ny tahotra fa rehefa resinao ny tahotra rehefa matoky teny ianao a dia tsy maratra fahatany a ny accident mety misy ihany indraindray hoe sendra ny tsy naposina dia maratra fa ny tahotra aloha zany a ao anatin'ny skate tena misy an'izay daholo ny mpanao skate rehetra fa reny zany ao anatin'le toe-tsaina skate mila edivana daholo zany mila resena daholo zany raha te handroso. Lofinirina ny anarako a mpanao skate eto Madagasikara 20 taona raha ny taona nanaovana skate dia fa ataontsika hoe 12 taona amin'ny ity taona ity dia le izy passion ny etombohany fa amin'izao le izy efa asa sy hoe fivelomana mihitsy. Tamin'ny taona 14 tena mbola tsisy ny Facebook, mbola tsy dia nalaza be ny YouTube fa jeu Tony Hawk Pro Skater zay ny hitako dia hoe mety tsara kosa raha mba manandrana hoe tena mety ve zany tena izy ve zany tena azo tanterahana ve dia avy eo moa nahita mpanao skate teny an-dalana teny nanao an'le izy dia nanangam-bola teny dia nahazo skate anankiray vita sinobe zay tamin'iny nianatra ny sosa tsisy hoe tuto tamin'izany tsisy hoe tuto na le hoe fampianarana fa fanampiana-tena dia nahita vidéo avy eo dia nanomboka nenahay dia nanenjerana naratra dia tao foana dia hatramin'izao mbola tafajanonao ihany aloha moa le vondrona mpanao skate eto Madagasikara koa efa mebetsaka fa tamin'izany vitsivitsy kely dia izay koa mahatonga an'izy hoe mbola tafajanona tao le toe-tsaina hoentin'le skate koa tsara be. Raha ny mpanao skate hoe tiako indrindra dia nisy anankiray izay tamin'izany nanomboka skate vidéo hitako tamin'izany fotoana zany misy an'izay hoe Chris Cole zay izy moa zany légende-na skate teratany amérikana izy a dia avy eo amin'izay ny skateur be dia be dia manome inspiration daholo na ry Shane O'Neill raha Chris Jocelyn eny manome inspiration na inga Tony Hawk dadabe Tony Hawk izy hatramin'izao zany tena hoe mbola mahagaga be somary ihany zavatra ataony. Ny skate nampiasaiko hatramin'izay aloha tsisy namboariko novidiana daholo satria eto Madagasikara tsy mbola misy hoe mpamokatra skate na hoe skate vita malagasy amin'izao fotoana izao efa miezaka misy orinasa tsy miankina miezaka hoe hamokatra skate vita malagasy fa hatramin'izao aloha dia mbola ny Europa na ny Amerika daholo ny afarana dia tsy maintsy mividy ny skate zany fa efa anketrika ihany nandritra izay 10 taona zay hoe anamboatra fa tena sarotra tsy maintsy mividy. Raha ny olan'ny skate eto Madagasikara aloha dia maro tokoa anisan'izany ohatra ny fotodrafitrasa na ny infrastructure ny skate park ny tiako tenena dia lasa mahatonga an'le ankizy milalao eny amin'ny arabe eny an-dalambe eny dia mifamaly amin'ny polisy dia fanenjika amin'le olona mila vaniny sy ny tariny tsy sécuritaire zareo na tsy hoe ao anatin'izay hoe ao anatin'ny tena toerana afaka ilalaovany sy sandratan'izay ny olana manaraka an'izay koa ngamba ny skate lafolafo satria euro sy dollara daholo ny hoe prix ana skate na hoe rehefa hividy skate dia rehefa vadika ariary zay vidina skate zay dia lasa mitangana be dia vitsy ny ankizy hoe afaka mividy skate fa le skate efa ratsiratsy reny ny angatahana dia reny ny lalaovina. Raha zavatra hoe azoko sy hoe nampianaran'ny skateboard anahy aloha raha zaho manokana dia ao anatin'le hoe fiainana andavanandro hoe ampiharina amin'ny fiainana andavanandro ny toe-tsaina aloha zany lasa hoe tia mizara ianao tsy tia teny ianao fa ianao rehefa manao skate individuel be le izy hoe ianao rery manao anazy fa rehefa tsy eo le namanao rehetrarehetra mampirisika raha tsy mi-encourager anao izy hoe atao fa vita lahy io
dia tsy mahavita ianao ohatrany hoe manao zavatra rery ny toe-tsaina zany aloha novain'ny skate dia misy koa ilay izy hoe lasa ataoko hoe lasa tena hoe miady ianao amin'ny fiainana satria amin'ny skate tena zavatra anankiray trick anankiray na style anankiray ana 3 segondra mety ho adiny roa no vitanao ilay izy dia raha mora kivy sy mora leo ianao zany dia tsy havita mihitsy tsy voatra mihitsy ny skate mampianatra an'izay hoe tena raha tsy vita io tsisy miala eo na maratra ary na tapaka ny skate hiverenana amin'ny andro manaraka dia ny akoatr'izay koa ny fomba fijeriny zavatra tena hovain'ilay skate raha sanatria misy olona sahirana zao dia hitanao hoe iny raha olon-tsotra mijery ilay sahirana dia te hanampy izy fa raha mpanao skate mahita sahirana dia te hiaina amin'ny sahirana iny izy dia te hanosika anazy hiala amin'ny fahasahiranana izy izay angambany ataoko hoe hitako hoe mampiavaka sy zavatra nentin'ny skate ho anahy zavatra azoko tamin'ny skate resaka tahotra sy ny skate tena zavatra roa tsy afaka misaraka ireo tena be dia be mihitsy ny tahotra fa ao anatin'le toe-tsaina voizina amin'ny skate koa ny andresaina an'izay tahotra izay raha te havita zavatra ianao na anaty compétition na rehefa manao vidéo dia misy tahotra dia rehefa izay tahotra izay mibahatoerana dia tsy mahavita nininina mihitsy raha mahavita zavatra folo ianao roa sisa mahavitanao fa reny zany ao anatin'le toe-tsaina skate mila edivana daholo zany mila resena daholo zany raha te handroso amma sport extrême ny taranja moa zany hoe skateboarding sport extrême dia ny ratra madinidinika nisy be dia be foana ny fianjerana fa mbola teo foana efa misy fotoana tena tsy mahafaka mandeha mandritra ny roa volana fa ilay izy arakaraka ny tena hoe matafalatsaka anao anatin'ny lalina mihitsy hoe tena voa dia eo ianao no te hiarina dia ohatr'izay ihany koa amin'ny fiainana hoe te hitraka amin'ny fiainana dia na dia vao metomboka ianao fa tsisy hoe tonga dia eny amin'ny tapony fa tsy maintsy mainga avy aty ambany makany ambony dia ohatr'izay ihany ny motivation hoentin'ilay skate hoe rehefa navoanao iny dia traumatisé kely tsy haiko hoe inona ny ilazana an'izay fa tena matahotra be ianao amerina an'ilay figure navoanao fa averina ilay izy dia rehefa tonga any ambony dia mety ihany avy eo dia izay mahatonga ilay izy hoe na maratra be takon'iny ary dia hanohy ihany dia ok mety ilay izy ny afatra tiako ampitaina tena sport rehetrarehetra dia tsara daholo fa raha ny skate manokana ny jery antsika dia anisan'ny tena hoe zavatra mahafinaritra na ao anatin'ny extrême ary izy dia mitondra fampianarana amin'ny fiainana ohatrany hoe école de la vie mihitsy ny ilazana anazy dia akoatran'izay koa ny skate manome anao motivation manome antom-pisina amin'ny fialamboly ilay izy manome antom-pisina amin'ny asa dia engany hoe ratsy ariarian'izao tontolo izao ny eto Madagasikara amin'ny resaka skate isy hoe amin'ny Jeux olympiques manaraka misy mandray anjara ny skateur malagasy engany hoe ka ho lasa hoe tena misy skateur fanta-daza tsy mena mitaha amin'ny sport rehetra ny skate izay angamba fa dia misaotra anareo ny aina